Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy enina aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma fito aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina. Aoka hitandrina hatrany ny any an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny mpombaomba hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Hanorana indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorana miatoato. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana indraindray amin'ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Taolagnaro. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona Malana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Anorana Malana, manakaiky an'i Nosy Be ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra rehefa manakaiky ny tanjona Pombaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Vaovao kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tendrony avaratra.